Bonsoir tout le monde. Ataontsika aloha hiresaka fikarakarana ny tarehy harivariva. Coucou. Manja foana e. Oui e. Hafatra antsika madamo. Madimogele. Mila mihetsiketsika fa tsy mila variana. Na dia mipetraka an-trano dia mba aoka ho modely ho fitaratra manaitra maso. Coucou Leia! Zo antsoin'olo. Karakara harivariva tsika hiresadresaka miaraka amin'ny tantine Fabiola a. Koa inona kay ny zavatra ampiasaina raha tsy nadio ohatran'ny an'i tantine ny tarehy? Voalohany indrindra ny ataon'i tantine an, za aloha zany zao efa tsy de manasa tarehy loatra amin'ny savony satria ny tarehiko efa madio an, de manana lotion ahako an, nettoyage aty fanasako an, de avy eo za manao na tsy manao maquillage aza de manao lait ahako, mila manao de mila manao anona zany, de ny farany crème fahamanjana. Na dia mipetraka an-trano dia mba aoka ho modely. Coucou anareo avy any Mahajanga, asehoy ahy ny tratranao mana. Za koa ty olona adaladala ty. Ho fitaratra manaitra masoka aza sondriana. Oye, fahamanjana rehetra, oye lay Zita e, coucou lay Zita. Hitanao lay ato ma chérie e, mila mikarakara na dia mipetraka an-trano. Hafatra antsika madamo, tsy voatery misy vôla anao vao mikarakara fahamanjana, lany lay goûter efa avy nina goûter lany, zao amizay mikarakara fahamanjana, anao amizay avy nanao anle lait ah de manao lotion, lotion amizay avy manao lait de tapitra zay de manao anle crème fahamanjana. Coucou, inona ny produit ataonao amin'ny tarehy azafady? Misy ao am-boutique ve? Ahin, ny produit ataoko ao amin'ny tarehy coucou daholo aloha tsika harivariva a, ndao mba hiresaka fahamanjana a, matetika mantsy tsika miteny foana hoe io lay raha tsisy vola lay zahay tsy afaka mihetsiketsika e, io tsy maintsy mila vola foana karaha ty karaha ty karaha ty, io an miankina amin'ny toe-tsaintsika foana izy io. Io tsy marina hoe mila vola anao e, fa tsy voatery ilay mila hoe mi-zeste be manakôry fa anao mipetraka an-trano, za zao efa mipetraka an-trano de eo anao Majunga zay afaka mandefa entana anao raha anao Majunga misy raha tianao aminakahy aty, de mba hitanao karaha zao zao anao, coucou lay azom-pitahiana malala e, coucou ma chérie, anao zegny na an-trano a. Mba mba modely zany ianao an-tokantrano, problème antsika boka ma chérie edy e, problème antsika, antsika na ao an-trano de aa tsy mila ty zao le crème fa manjary ve eky fa zay tsy salama de tsy afaka miaro tory, hay nareo aky vao amin'ny firy aky zao tsy salama ahoana aky nareo coucou, efa voadio daholo ny tarehy iray manontolo a, de manao an'ilay crème amizay zany, de tsy efa madio ny tarehy de tsy atao isan'andro intsony a ilay crème. Tsara be. De hanao tolotra ahako zao a, amin'ny talata ny fahadimy taonanay a, amin'ny talata ny fahadimy taonanay a, de misy tolotra milay be ho ataon'i tantine amin'io fotoana io a, de araho ny pejy rahampitso, rahampitso vao teneniko le tolotra fa rahampitso aho zany vao miteny anareo hoe inona ny tolotra ho atao amin'ny talata io fa tena surprise be mihitsy io, faly be aho hoe feno dimy taona ihany ny. Sao manao karaha ty. Sady miresaka ihany aho manao marina zany sao de manana veste femme classe de taille 3XL akia nareo. Ie manana zay fa ny tsaratsara ndry miditra chic by Fabiola tendance de afaka mijery eo ny ankizy. Hitanareo mila zany a, mila mba mihetsiketsika ry reto a. Mila mihetsiketsika e. Satria efa ato an-trano, efa nahazo ramose, efa zao zao zao, problème antsika boka ry ma chérie e, antsika rehefa nahazo vady, antsika mipetraka hatreo, bokeo amizay laisan'olo vadintsika, bokeo amizay tsika. Za tsy manasa tarehy amy rano. Tantine, za tsy manasa tarehy amy rano. Taloha manasa tam'le tarehako feno tache be sy le feno mony be a, de manana an'ity savon magique ty a, de ity ny fanasako tarehy a, de zao zao ty savon magique ty a, efa isekeko. Efa tsy anasako tarehy intsony. Rehefa afaka zany ny tasy a, mba tsy hanify kely ny tarehanao, de tsy sasana amy savony intsony fa manjary lasa manify kely ny tarehy vao sasana amy savony foana. Fa za zany efa tsy manasa tarehy amy savony intsony satria manjary lasa hitanareo misy produit chimique zany le izy a, satria le produit chimique manadio zany izy amy voalohany, de tsy tokony atao intsony rehefa madio ny tarehan-dry, de tsy ampiasain-dry intsony le izy. De ty zao isekeko, de ty a crème fahamanjana io ampiasaiko io a, ty le crème fahamanjana 25 000 ariary, le crème fahamanjana 25 000 ariary io ampiasain'ny tantine io. Tsy de lafo anie kile, ma chérie, afaka jiaby e, merci, afaka jiaby pandapanda atsika jiaby iny. Mba an-trano lay mba mila mihetsiketsika lay, ma chérie. Atsika zany tsy mba hitanao ina mahatonga ny rafivavintsika indraindray mizesta manao taim-bava avy, satria atsika resiny izy mivola mivaditsika losiny izy estiavany atsika amizay an-trano mitomany oh, miady atsika, tsy miady vehivavy zany tsika, ma sœur, Fa ino ataotsika? Tsika mipozy fô, mipozy atsika de mipetraka foana ro io amizay koa, na tsy mipetraka rô tsika, tsy mivaky lohan'izany. Teneniko anareo, aza mivaky loha raha maro. Mandeha lehilahy, tsara; tsy mandeha lehilahy, tsara, tsisy problème, je m'en fous. Fa ino raha ataotsika? Tsika mihetsika fô, mihetsiketsika foana atsika. Bonsoir de l'île Maurice, tantine Fabiola, merci beaucoup anareo avy any île Maurice a. Eto zahako a, coucou lay a, ho anareo zay mpanaraka a, androany alahady hariva izay am'izao efa alindalina izao a, de anao hoanina surprise izarako a, anome a, raha sitraponareo a. De zao le izy a, ataontsika kely, anao jeu kely tsika, de omeko a, anome tena cadeau ahako anao jeu zany tsika. Misy eo amin'ny tantine ve le crème fahamanjana io raha tarehy tsisy tasy fa tianao hadio fotsiny ve de mety? Ie, misy ao amin'ny Chic by Fabiola le crème fahamanjana. Tantine manao faux ongle andry ao aminareo, faux ongle iandry ao aminareo, tsy haiko, tsy azoko. Le savony koa ohatrina 30 000 ariary le savony. De zao nanaovantsika azy, anao kilalao ahako androany hariva, surprise be zany izy ty a, mahazo avantage nareo zay mijery any tantine Fabiola. Ny misy a izay mety hoe mahavoavaly fanontaniana, de omentsika 25 000 ariary lay crème a, lay crème fahamanjana 25 000 ariary, de misy 50 000 ariary, fa za moa tsy manana an'le 50 000 ariary, fa nisy olona nangataka teto amiko teto, tonga teto de nangalariny le izy de lasany. Nisy cousine anay zay tonga teo de nalainy le anahy teto, tsy azo ampidirina aty anaty chambre mihitsy. Le tarehy misy maintimainty reny afaka tsara mihitsy ny amin'io. Hitanareo ny tarehako tena io madio tsara mihitsy ny tarehako. De zao anao kilalao tsika, omeko a tena loka ngeza be ty satria marobe na. Coucou fixateur tian'ny sorako, efa madio ny sorako, donc améliorena crème anti-tache, fixateur foana ataoko mandeha matory alina, isaky maraina sady maina ny monina ka eo a. Merci beaucoup lay a. Izy zao a avy any France, de mandefa any France izahay, afaka miresaka aminazy nareo a, raha ohatra sao de ataonareo ana any France madame io miresaka manao témoignage io a, de afaka nareo manontany tsara hoe manahoana ny crème tantine Fabiola. Mba misy mantsy ny olona eny amazay mpivarotra moa zany e, tsy maintsy manao zay alafosanay zay, de indraindray mety hoe bonsoir, mety hoe manao zay alafosanay zahay. Misokatra ny fianarana manao tantine, efa misokatra hoe fianarana manao vola any Tamatavy amy le 25 mai zay vao tonga Tamatavy. Coucou tantine, ahoana ihany? Inona kely, ahoana ihany? Zao no ataontsika, raha feno 800 nareo a, de zao takeo namana MP le savony sy crème. Ok, de aiza ny toerana ividianana azy, tantine? Chic by Fabiola rehetra, na Andranomena, na 67 hectare, na Soarano a, na Ampefiloha. Afaka mandefa France ve zany nareo? Oui. Madame Natasa, le madame teo iny a, afaka mandefa Dubai ve? Ie, afaka mandefa zay na Dubai na any France. Be da be ny olona efa nahita tombontsoa, tena teneniko rehefa manaraka tsara an'ilay. Kokoa ahoana le compenser kitsony valindry? Désolé fa ao fa valiko indry avy eo, fa désolé ke fa tsy hitako any a. De marobe mihitsy ny tena marobe ny avy any France aloha, ny tena be da be mihitsy a mampiasa an'ilay crème. Tena tsy mandainga aho a, satria hoa zaho a tsy manao zavatra hoe mandaingalainga zany amin'ny fitadiavam-bola. Zay koa zany tiako resahana antsika hoe raha te ho tafa, mila fiaretana ny zavatra rehetra. Arakaraka ny tarehiny sy le tache-nao a, misy 2 semaines, misy 3 semaines, misy un mois. Za efa nampiasa crème fa tena nety be tamiko izy. Merci tantine ho sitraka Ramilson. Mankasitraka kineny a. Reny olona manao témoignage reny afaka sokafanareo zao, de misy mandeha compte fake. Za tsy manao an'izany, tantine Fabiola. Ny contact tsisy commercial mihitsy koa ato zany. Ny contact afaka miantso a 34 77 a 678 98 a, na 034 87 a 495 495 55. Za mila perruque vrai cheveux, tantine, 600 000 ariary ny volako, de mahazo ohatrany ahoana? O, mahazo zavatra be da be zany. MP ndry de miresaka fa meko be iza le madame Natasa mba MP. Za noho le madame Natasa teo azafady, mba misy olona mba te hanontany anao satria izy avy any France, de izy mividy, de mba te hanontany anao marina ny olona. Tantine, anao misy sary pour la crème, c'est combien s'il vous plaît? La crème, 25 000 ariary a, na 125 000 francs, de 50 000 ariary. Merci beaucoup. Tena manala tasy mihitsy ilay izy, tantine, merci beaucoup. Oui, de rien, tena manala. Za hoa tsy manao kokoa aiza kay le FB an'olona France iny e, madame en France, mba mangataka anao re olona ao France reo mba te hanamarina ry zareo a, de mba mangataka anao madame en France Natasa, iza moa ny anaran'izy teo? Tsy tadidiko ndraso, jereko le anarany teo. Mba te hanao antany ny olona hoe mba manao ahoana marina le izy a, madame ahoana za madame Fabiola zany ve misoloky a, mandaingalainga fa be da be nefa malala mandefa La Réunion koa zahay. Za tsy manao an'izany a, chérie, tsy manadio tena fa tsy toetrako zany. De zao takeo ny namana io izy io MP ho Natasha Queen ho ny anarany, de MP, de afaka miresaky nareo samy any France any, de afaka manontany tsara nareo. Fa ianao sa tena fotsy be, filtre ve sa aloha tena produit, chérie a? Za hoa tsy manao tricage zany, tsy de toetra loatra mamitaka olona amy resaka fitadiavam-bola. Le à La Réunion a, miary ny aina tsy hitako aiza moa za aloha, tsoko mihitsy aloha le miary ny aina, fa mety tsy fantany hoe manao en direct nefa tokony mba hidirany kely nareo. Ndraso aloha composé kely mihitsiny hoe miary, ndraso aloha atsoko mihitsiny ty olona ty hoe mba hidiro reo olona manontany reo e. De ny manaraka an'izay a, hanao jeu tsika. Ny jeu atao a, de mahazo tennis a izay mahavaly fanontaniana voalohany eto a, de omeny tantine tennis, omeko tennis a pour cadeau, de omeko polo a ny sasany. Mba manao en direct, de mba misy olona kely azafady, mba valiana le olona manontany ato France sy La Réunion azafady io efa niantso olona ko hamaly anareo satria tsy voavaliko daholo nareo, de efa misy niantso olona hamaly anareo. Za koa aloha mampiasa mbola tena tsy kokoa hoy Chan Ismael. Tantine, tsara be ny hoanao, ohatrino manao ohatran'io calme, de cool, fa hanao tolotra amin'ny talata. Araho tsy tapaka ny pejiny tantine Fabiola fa ho publieko eto ny tolotra ataoko amin'ny talata, surprise. Faly aho hoe feno miandry anareo a amin'ny MP aty a Toulouse zao no mipetraka, afaka mamaly fanontanianareo za zao, aza misalasala. Oui, zany hony a Natasha Queen any Toulouse izy mipetraka, de anareo any France zany a, raha ohatra hoe misy tianareo anontaniana, misalasala, de afaka manao izy. Tsy fantatro izy a, fa client a nanafatra entana taty aminay a, de izy nanao témoignage hitantsika eo. Raha mbola hivarotra ve de mahazo réduction kely? MP, chérie a, afaka miresaka tsara mihitsy tsika. Tena mety amiko le crème, merci tantine. Za aty à La Réunion, hitanao betsa be mihitsy ny avy any La Réunion, avy any ivelany ao tena mampiasa an'io crème io. Tena tsy manao fopla zany a reto a. Za tsy manina moa za zany, tsy le za misy za miresaka fa za tsy mandaingalainga zany, za tsy mandoka tena fa mijoro eto zay olona efa mifitahako, fa za tsy manao an'izany ny fitadiavam-bola. Apodio le numéro 2, tantine, azafady. Ny fitadiavam-bola tsy azo atao amin'ny hafetsifetsena. Numéro téléphone 34 87 a 495 55 a, na ny 34 77 a 677 a. Crème fahamanjana no nataoko anarany, crème fahamanjana le anarany, crème fahamanjana le izy. Crème fahamanjana le izy. De afaka hoe tonga de. Tsara le izy io, zany no mampamanjamanja kely andry io e. Peta za aloha mbola tsy ary voasoloky hatreto. Zahay aty La Réunion mividy zavatra amin'ny tantine Fabiola Bodise, mais mankasitraka. Za tsy manao an'izany, tsisy androny a andeha hisoloky olona zany, tsy mety amin'ny fiainako zany. Za matahotra an'izany. Za vao misy olona mitabataba tonga, ah, vereno ny vola, za matahotra. Vao misy olona mitabataba tonga de io za hoe ataovy doucement anao mivolana, tsy azoko tsara azafady, tena intéressé za am'le gramme fa teny gasinao tsy azoko tsara. Ah, ok, tsy azonao ny teny gasiko fa azavaiko tsara zany le izy. Nisy olona tezitra be tamiko amsako tamin'iny tantine zany. Za koa io crème ataoko io a de mivarotra, za mihitsy ny manao an'ny composition a ny crème fahamanjana. Ilay crème fahamanjana de naturel a, de mivarotra izahay a, misy ny anankiroa mitovy lay izy a, fa 25 000 ariary zany le kely a, de 50 000 ariary lay ngeza. Crème de fabrication location ve juste tantine Fabiola manao anazy a, de manana tantine Fabiola ihany koa lay savon magique. Efa misy usine, de zahay ihany koa manana an'ilay huile gingembre, manana an'ity za moa zany de efa manana aty amin'ny tablako coiffeuse-ko ty a, mampalava volo a, de afaka atao amin'ny zavatra rehetrarehetra. De ity a anasanao tarehanao raha misy tasy. Rehefa madio tsara ny tarehanao a, de tsy mampiasa an'ity intsony ianao a, fa tsy sasana amin'ny savony intsony ny tarehy fa manao an'ilay crème fahamanjana sisa. De atao a, manao démaquillena tsara aloha ny tarehy aloha manao an'ilay izy. De ny izay momba an'ilay crème fahamanjana. De zao 5 ans Chic by Fabiola, de anao jeu ahako ohatrany hoe te hilalao a, mba marobe nareo nangataka hoe mba asiako lalao, de asiako avy aty Tuléar mitady crème asin'ny tantine io, prix a, numéro andefasana anazy eny tompoko. Kokoa raha feno tasy mainty be reny ve de tena madio? Maro aloha zay olona efa nadio zay e, fa misy olona tsy tiany mivoaka amin'ny Facebook. Marobe zany client-ako a, isaorako be da be moa zany. Misy izy a, rehefa manao vidéo ohatr'izao a, sady tsy micommenter izy a, no sady tsy micommenter izy a, fa mijery fotsiny a, de mianjakazaka mankany amin'ny boutique. Na misy olona zany tsy de tiany loatra hoe hitan'olona atao amin'ny Facebook ato. Mankasitraka be ho an'ireny olona anonyme be da be reny a. Possible d'avoir contact aty à La Réunion? Oui, andraso fa ho jereny, mangataka antsika commercial mba jerentsika kely ireo namantsika avy any ivelany ireo a, izay a mila an'ilay crème fahamanjana. Tantine, mba jereo ny produit mampahiky a, de mba asio promotion queue de cheval moa. Merci, ao fa jereny tantine zay. Maro be koa nareo mbola ho resahako, fa aloha aloha mbola miandry an'le poids-ko tena ilaiko a, zay vao manao témoignage, fa aleo aloha za mbola tsy teny be da be. Nareo gaga be hoe naninona lasa nihena kely vetivety teo, sady lasa tsisy kibo mihitsy tantine hono, lasa jeune kely. Mbola ho resahako zay amin'ny fotoana mamety azy. Calme fa rahampitso a, aza miala lavitra atao amin'ny pejiny tantine Fabiola, sady a mivoaka ihany koa ny clip a, 5 ans a no nitolotra izay ataonay anareo. Asesy kely lalaina azafady, asesio kely manomboka any ambony any fa maromaro ny olona no mitady numéro atsika. Le crème fahamanjana kokoa, raha le savon foana ve ny ampiasaina? De le savon a tsy manala tasy fa manazava hoditra, manafotsy a ilay savon zany a, ohatrany hoe manazava ny hoditra ao ilay izy a, mampalandy a. Zay fandehan'le savon. 30 000 ariary ny vidin'ity savon magique any tantine Fabiola. Misy pentina noir ve tantine afaka ny menaka io? Oui, afaka. Kokoa ohatran'ny kambo kely, kambo aloha mety tsy afaka satria kambo mety tsy haiko, fa le pentina mainty aloha tena afaka e, tena afaka le pentina mainty, tena afaka, fa le kambo kosa mety hoe tsy afaka angamba le kambo. Tena efficace be a ity crème fahamanjana ity. Tu as une personne aussi en France mandalo crème, s'il vous plaît? Oui, misy madama teo a, efa andeha izy a, tokony anaterana crème, tsy mamaly izy ny teneniko depuis 14 heures zany de efa ok madame, efa mba nisy madama zao ty somary hitako mety hoe sorena kely izy satria androany lahady, de hoe hitady anay izy nefa zay tsy misokatra lahady, nefa izy andeha France, de za niteny tamazy hoe tsy hoena fa aterinay, fa izy efa embarqué hono izy. Lahady kosa aloha zay tena sarotra be ny mamorseko ankizy hiasa lahady. Nisy andeha France izy de mila anay izy androany lahady, nefa za koa tsy de niconnecte be indraindray fa miconnecte kely. Somary nalahelo izy, désolé madama, fa afaka mandefa any France izahay raha ohatra hoe misy olona afaka manana an'le izy, nefa izy tena mila an'le crème hony. Bonjour tantine, voloko aky manify kely a. Tiky chérie a. Ity a ilay crème huile gingembre 15 000 ariary. Mondy jeune afaka ny savony azafady tantine. Oui, fa le crème ho any tena tsara kokoa. Aleo ary manao savony nosy a rehefa tsy mahatakatra an'le savony, de le crème ny tena efficace koa. Vita amin'ina le produit? Avocat, de misy menthe kely. Ilay menthe a no manala an'ilay tache zany, de vita amin'ny avocat ilay izy a, de somary misy menthe kely aloha zany, mafana kely zay. Le menthe iny zany no manala an'le tache, de rehefa manao an'le any ianao de tsy misy intsony. Tache navela mony tena afaka, tena garantie 100%. Averiko ny volanao vao tsy afaka, fa mila manaraka an'ilay torohevitra. Miaraka ampiasaina ve tantine ilay savon sy crème? Ie, miaraka ampiasaina ilay savon sy ilay crème. Sasana amin'ny savon tarehinao aloha, de avy eo anao manao an'ilay crème. Rehefa misy tache a, fa rehefa madio ny tarehinao a, de tsy mampiasa savon intsony. Rehefa madio ny tarehy de tsy azo sasana amin'ny savony intsony ny tarehy fa lasa manify kely. De zay mahatonga le menamena amin'ny tarehintsika ireny. Satria ilay izy a, dilirintsika amin'ny lamba e. Rehefa madio ny lamba de tsy tokony asiana borosy intsony, nefa mbola dilirintsika be. De ohatr'izay koa zany io tarehy io. Raha tianao ho manjamanja, malandilandy a, ohatran'ny nataon'ny ohatran'ny tantine Fabiola zao a, io. Ohatran'izao tantine Fabiola zao. Ka ilay izy mbola 15 ans de tsy tiako manao an'ilay crème. Ah ok, ataovy le savon. Oui, fa tsy atao matetika le savon. Afaka manao an'ilay savon fa tsy atao. Efa livré ve tantine le tamin'ny promotion chemise? Ie, efa tokony livré, fa misy ny nangataka hoe lundi, de rahampitso ny sasany no ataonay. Azo atao amin'ny vatana ve le savon? Oui, za tena miseky. Hitanareo zahako io fotsy, fotsy tsara mihitsy ahako hitanareo io. Tena fotsy aho hitanareo io. Betsaka ny olona mampiasa an'io, tena betsaka ny olona mampiasa an'io, tena mahita tombontsoa. I Valérie hony a, tena mila maro am'le anina, de valiana kely. Tsy ny any Koety tsy mandray a, nandefa zay de miverina le izy fa tsy nandray ny tany. De tsisy effet secondaire ve? Ny effet secondaire aloha tsy misy, fa rehefa manao anazy ianao a, de mila manao foana. Tsy hoe mila ohatra hoe isaka, za zao manao a isaka ny 2 jours aho manao, satria ny tarehako tsy tiako zarina be an'ilay izy, nefa tsy azo tonga de foanana, satria lasa miverina mainty be indray ianao vao tsy manao. Aleo mantsy hazava le resaka. Raha ohatra zao ianao oay tratra be o na tsara be ny ho anao amin'ny Chic by Fabiola manao an'izao zahay mikarakara ny fahamanjana. Tongava mitolotra 5 ans amin'ny talata na rahampitso. De zao a, tantine, ary ahoana no mampitombo fitombenana? Mbola za mbola tsy mahay mampitombo fitombenana, tsy manana. Ndraso aloha, kaloha, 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 vetivety misy miteny ty. Miandry tantine, ahoana ny kaloha? Ndraso a, ndraso a, kaloha, MP hoe tantine, ary ahoana le fa kaloha? Miandry, tsy hitako le message n'le olona teo, oay, lasa. Oay, ahoana no toy ny mangalatra? Iny efa tratra le mpangalatra. Tsy hitako le message n'le olona teo, nalaky be koa le message de tsy hitako hoe maninona vola. Aza avereno kely aky neny azafady fa tsy. Tantine, misy crème atao amin'ny vatana ve? Oui, ny ahy aloha tsy de manao am'le vatana fa tonga de le savon e. Za tsy de manao amin'ny vatana fa tonga de savon ny anahy ny ataoko. Za tsy de manao amin'ny vatana loatra fa tonga de savon ny ampiasaiko. Fa savony tonga de manafotsy. Zao hitanareo zao. Fotsy, manafotsy le savon. Zao. Ny tena tsara zany nareo manantona anahy raha ohatra hoe tena hijery porofo nareo hoe tena madio marina ve ny tarehako, sao de hoe filtre ohatran'izany ohatra. De manatona boutique de mahita ny tantine, de mijery anahy mivantana nareo mba hitanareo le porofo. Karen ho mila maromaro am'le crème. Ok, salut a. Karen, raisiko kely aloha le olona efa tafiditra aloha raisina, fa aza mitagy olona mbola tsy hita intsony e. Rehefa le olona tafiditra aloha mba jerenareo kely. Bonjour, ny ahy misy ohatran'ny mony tsy mety masaka ny tarehiko maro be le izy. De mety ho atakona ve ny ahy? Chérie a, tongava fotsiny a amin'ny Chic by Fabiola na miresaka amin'ny P amin'ny tantine Fabiola na Sandatra Fabiola Mionja. Kitôsy. Manabodoso kitôsy savon crème tsy azoko. Mety amin'ny vehivavy bevoka. Za aloha tamin'ny bevoka nanao e. Za nahatonga anahy tsara tarehy be mihitsy tamin'ny bevoka. Ie. Tantine, maninona raha atambatra ze maka aty Koety? Zay hoa efa andefa tany Koety fa miverina le izy fa tsy mandray ny tany Koety. Ny anona any mihitsy tsy nandray an'le izy de miverina tany Koety. Miandry izy Tantine hoe lasa velentana fa le vola efa lasa any. Sa tsy maintsy miantso ve zareo? Ay, hazavao kely hoe inona le entanao de amin'ny MP neny azafady. Hazavao kely fa tsy azoko. Izao mampiasa an'le crème famanjana ny Tantine. De mety daholo ve Tantine izay lotion sy le crème du jour ampiasaina rehetra andeha hivoaka? Oui, fa mila crème le mba le tsy vita misy tsy zakan'ny tarehantsika mantsy le vita sinoa. Satria tsy zakan'ny tarehantsika le vita sinoa de aleo mba vita ohatra hoe eropeana na hoe anina de aleo eny amin'ny pharmacie no mividy. Raha ohatra tsy mahatakatra ny eny amin'le luxe be, ohatra hoe ny anahy zao ty Clarins a, de rehefa tsy mahatakatra an'ireny a de aleo mandeha any amin'ny inona izy iny, mandeha mankany amin'ny pharmacie. Aleo ny pharmacie mividy fa aza mividividy amin'le sisisisiny reny fa lasa misy mony ny tarehanao de lasa simba. Merci Falina be a, parent tsy hitako, lasa malaky be koa le ana de misy tsy hitako. Manala, tsy manala vergeture le savony, tsy manala vergeture fa manazava hoditra. Tsy manala vergeture le savony ka. Ie, lera mandeha, fotoana mandeha, de zao ilalao tsika takeo namana, de hanao kilalao tsika. Ny kilalao ataontsika de izao: amoaka ampisehoko zavatra nareo a, manadio entre jambes ve le crème? Savon, savony manala an'izay, manazava an'izay fa ny crème tsy manana ahako. Hoentiko nareo a, ilalao tsika, izay mahavaly fanontaniana eo a. Aiza aky tantine chérie andefasana MP? Ato amin'ity ato. Andraso anie atoroko anareo fa andefasana MP tarehy misy 11 point hoe tantine afaka. Isakariva za mampiasa an'le izy, oui. Isakariva alohan'ny hatory mampiasa an'le izy. Ohatran'izao le page a. Andraso. Ohatr'izao andefasanareo an'le izy. Andraso a. Miandry an'le jeu. Ie, andeha hanao an'le jeu mihitsy ahako fa takeo aloha ny namana neny e. Takeo aloha ny namana. Takeo aloha ny namana. Takeo aloha ny namana. Takeo aloha ny namana. Ohatr'izao a, de misy hoe abonné a, ohatr'izao zany le mangataka manontany an'le page hoe aiza andefasana anazy. Aleo hazavaiko kely eto amin'ity eto. Ohatr'izao. Efa lasa andefa an'le jeu a. Zao le izy a, de misy abonné io a, de misy an'ity io message io, de eo ianao mipendenao io, de eo ianao mandefa message. Ho antsika tsy mahay zany, de eo ianao mandefa an'ilay message. Io zany mety hoe tantine, de misy hoe abonné a, de io a no andefasanao anazy ho antsika zany. Ao a, ho antsika manontany an'le hoe fandefasana message. Azo atao sarotra tantine le fanontaniana. Ka nareo ary maromaro aloha mba miakatra kely aloha tsika, de andeha hidina ako a, de hanao fanontaniana, de ny zay mahavoavaly fanontaniana voalohany a de omeko a tenisy. Miandry zay, alefaso ary. Zay mahavoavaly fanontaniana voalohany tageo ny namana de omeko tenisy. De mahazo tenisy zany a, izay olona mahavoavaly fanontaniana voalohany eo de mahazo tenisy. Fanontaniana faharoa polo, ameko cadeau polo Chic by Fabiola satria mba souvenir avy aty amin'ny tantine Fabiola zany. De andeha omeko polo zany tsika. Andehanao io de eo ianao mandefa message. Lasa mafy. Lasa aloha lasa namokatra telefaoniko anankiray de lasa manana an'le izy. Tsy mety mandeha ty ty. Ao ary andeha hidina amizay ahako a. Andeha hidina amizay ahako a. De aiza daholo nareo a? Fa anao tsika io ny tarehiko. Andeha atoroko nareo de anao anazy momba inona le jeu, momba ny Chic by Fabiola, produit L'Oréal ataony lotion sy le mety raha produit L'Oréal, mety, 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 chéri a, mety, tsisy atahorana mihitsy. Le produit gamme ny tena miady amin'ny io ny produit gamme ny tena miady am'le anantantiny manao gommage zay toko fa de omeo zavatra tantina sady za mbola tsy nahazo mihitsy. De zao ary e, fenofeno kely anomboka anao anazy idinako de manana reto karazana sady amoaka tenisy no tolotra 5 ans le tenisy de andaotsika amoaka an'ilay tenisy de mijery de sady anao fanontaniana ako fa ao nareo zany. Andaotsika aloha anokatra an'ireto tenisy reto ary tolotra 5 ans de lay tolotra 5 ans miaraka tsika hijery mihaino tsara daholo nareo fa ao anatin'io nametrahako ny fanontaniana de mahazo tenisy zay voalohany eo omeko cadeau tenisy amin'ny maha 5 ans Chic by Fabiola. Aorianan'izay tenisy zay de omeko polo de rahampitso ihany de efa alainareo ny lokanareo rahampitso ihany de efa makaloka aiza ianareo. Ny za tsy mila tsy mipartage nareo fa tageo fotsiny namana mahavita, tageo namana maromaro zany de jereko koa izy mahavita tage namana be da be. Tsy partagena, aza partage, arakaraka mipartagenareo anazy lasa mampihena an'le vue de aza partagena lay izy fa arakaraka mipartagenareo an'lay izy lasa mihena an'le any mitsambatra hoe zay mihitsiny. Andaontsika hiaraka hijery de miheno nareo ny vidiny de mandeha fanontaniana de zay tonga voalohany eo mahazo. Aza partagena lay vidéo fa manjary lasa mihena ny vue an'izy vao partagenareo le vidéo zay. Za mba angatahako fa mba tagentsika fotsiny namantsika fa aza partagena intsony satria lasa bloqué le compte ko raha vao partagenareo be le izy. De ty zao misy Adidas ohatran'izao zany nino tsara daholo ny fanazavako fa alefako ny fanontaniana manantria arrivage Adidas ity de izy araka jerentsika daholo hoe inona daholo zany lay izy de apetrako ny fanontaniana de ny angatahako zany de ny cœur à cœur, cœur à cœur reto de disponible rahampitso any amin'ny boutique sady am'le prix izay 5 ans, prix 5 ans no ataon'ny tantina noho ny fangatahanareo. Tsy mangataka, tsy partage no atao fa tage namana de mametraka fanontaniana avy eo de mihitsy zany namantsika. Raha vao partage ny ataonareo de lasa mibloqué ny compteko. Misy pointure o e, misy lapelina be mihitsy zany, misy Adidas 44 angamba ty, pointure 44 eno tsara daholo. Manomboka firy ny pointure an'ity? Pointure 36 ty izy ty zao mitovy ampifanakaiky zany le mitovy de amizay tsy sahirana nareo mizara an'le izy de jereo ihany. Cœur à cœur ny angatahany tantine de tagena namana, tsy partagena le vidéo fa manjary lasa bloqué le compte. Mahazo tenisy cadeau zay tsy mipartage nareo fa tagenareo fotsiny namana, lasa bloqué le compte ny tantine Fabiola. Reto zao mbola tenisy daholo, manina ty singeza be daholo nalainareo fa tsy mba misy kelikely mihitsy ve? Reny zao mitovy reo zao mitovy de mba jereo an'le kelikely manomboka 36, mba jereo zany le pointure fa manjary lasa le ngeza daholo no ananareo. Zavaty inona zao mitovy iny zao, hafa hafa zao iny amy sisiny le cœur à cœur de ametraka fanontaniana fa za manazava aloha ahako de alefako fanontaniana. Zay olona tafiditra voalohany de mahazo tenisy cadeau avy aty amin'ny tantine Fabiola, tolotra 5 ans de lalao zany tsika eto. Misy tenisy pointure firy manomboka kely? 36, misy pointure 36 pointure 36 ty zao misy an'ity Nike ty misy Nike de misy Adidas la izy tsara be ohatran'izao. Mbola voanao prix fa ity prix ty tsisy prix de gros satria tolotra 5 ans, prix efa mora be zany izy ty tolotra 5 ans de tsy misy prix de gros intsony. Amin'ny sisintsika manao cœur à cœur de sady mahafinaritra be zay fa mitagety zay le mahazo cadeau tenisy, omeko cadeau tenisy vaovao. Wow, misy tsara be mihitsy izy zany, maro tsara cadeau tolotra 5 ans. Manomboka amin'ny herinandro any izahay de manao tolotra 5 ans fa amin'ny atalata ho avy zao ny feno 5 taona ny Chic by Fabiola satria misy ny anniversaire zany hoe amin'ity taona ity 5 taona fa amin'ny talata zay ny tena feno zay teraka, amin'ny talata zany zay ny tena hoe teraka. Jereo, misy tsara be, misy manomboka pointure firy kitony? 36. Wow, tsara. Jereo aloha. Tiako zao Nike. Wow, milay be izy zany. Manomboka 36 a jusqu'à 44. Pointure 46 jusqu'à 44. Mino tsara fahazavako fa alefako le fanontaniana avy eo a. Alefako fa sady amizay koa mba miakatra feno 500 de plus zany nareo. De alefako ny fanontaniana. Alefako ny fanontaniana, mba tiako zany nareo miara-mijery eto. Wow, le bleu. Ty zao gris. Pointure atsika zany manomboka 36 a jusqu'à 44 a ny reto a adivazytsika reto. Mivadika anaovanareo an'le anina zay mahatonga le pointure tsy anina. Mivadianareo le navadika anareo le anina. Fadokafana lisy. Tsara be daholo a. Misy tonga de mahazo cadeau be. Tonga de rapitsy miaraka sara miaraka amin'ny tantine. Prix a 5 ans zany izy reto a. De prix 5 ans a izy reto. Fa mivadika le carton-nareo de lasa mivadika daholo izy tsy tamin'ny pointure. De manomboka feno nareo a, feno manomboka 500 moa zany iny gris iny a, tsara be. Oui, Adidas zao io gris io. Iny zao mitovy an'le ry e. Iny zao mitovy an'le tary. Ampifanakesitsika zany le izy rehefa avy eo. Feno manomboka rakesa nareo a, miakatra 500 moa zany de alevan'ny tantine. Omeny tantine cadeau tennis. Tia manao na me cadeau tennis zany nareo a, na tianao zay tianao fa misafidy mihitsy ianao a anankiray. Zay tianao am'ireo arrivage ny tantine navoakan'ny tantine ireo le tennis a, de mahazo cadeau am'ireo ianao a. Tonga ianao raha ampitso après midi a, après midi fa tsy rahampitso maraina maka ny lokanao. Vert pomme, ay le vert pomme ty. Sa izy amin'ny vert pomme? Izy amin'ny vert pomme? Ty vert pomme. Ty tsara, wow, tiako be mihitsy. Tsara be mihitsy zany. De misafidy am'ireo a cadeau avy aty amin'ny tantine Fabiola a. Iny koa zao tsy misy orange. Misafidy nareo raha ampitso a, malakilaky a, de zay a, io gris mitovy an'le atsy e. Tsara be mihitsy le gris. De miandry zany ako a, feno 500 de alefako amizay ny fanontaniana. Ampifanakaiky ay reo mitovy, ampifanakaiky le izy ary. Enina sisy nareo de atomboko amizay ny fanontaniana. De manao an'ilay prix ako a, de zao lay izy. Ameko entre nareo a, ameko choix nareo am'le prix a, mbola tsy teny prix aloha a, fa asiako choix le prix hoe entre zao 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 de misafidy. Zay zany le ataoko eo a. Tapatapaka le réseau aty aminay. Oh, réseau, fa maninona ny tapatapaka be? Alefaso ny cœur à cœur aloha de amizay miverina le réseau. Manao ahoana izy eo? Misy tadison manga? Ao a, efa feno efa olona 10 ve sisa rangahy de hanao anazy amizay zay de lasa nareo. Lasa hono le réseau. Ampifanakaizy daholo le pointure an'le izy a. De zao le fanontaniana, aleo alefako amizay. Tiako be le gris, tsara be mihitsy io. Sao de indry mahazo an'io gris io. Tsara be, pointure 36 a. Ao. Zay point me miakatra isika. Mangataky tantine a. Alefa sy tantine, alefa 480 zao, 20 personnes sisa. 480 tsika zao a, mangataky tantine, efa sady te hatory no te hilalao. Aza misy mialo. De mbola omeko polo. Misy fanontaniana anankitelo zany ny ataontsika eto a. Ny anankiroa mahazo polo a. Sik by Fabiola 5 ans ny anankiroa a. De ny anankiray a mahazo tennis choix. Zay tiany mihitsy a. Maheno tsara daholo ngamba nareo. Tonga eo zany izy de tiana ampisafidianareo hoe iza ny pointure-ny de anaovany a. Inona ny tiany a. Cadeau 5 ans avy aty amin'ny tantine Fabiola. Anankisivy tsika sisa, sivy sisa de manao top amizay ahako. Feno 500 sivy nareo sisa de manao top ahako. Alefaso le cœur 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 aloha fa sivy sisa nareo indray fa nida indray fa sivy ve rangahy. Ny ao zay ao alefako amizay ny fanontaniana. Ny fanontaniana de izao a, feno firy taona amin'ny talata ny henoy tsara aloha le fanontaniana azafady a, fa aza tonga de mamaly a, fa henoy tsara ilay fanontaniana. Feno firy taona amin'ny talata ny Chic by Fabiola a, de entre ohatrinona ireto tenisy reto? Entre 75 000 ariary ve? Sa 85 000 ariary ve sa 95 000 ariary? Ray am'ireo a ny prix efa omeko choix zany nareo, tena mora be le izy a. Feno firy taona eno aloha? Misy miteny tonga de miteny fotsiny feno firy taona amy talata ny Chic by Fabiola a. De entre ohatrinona eno tonga de nareo de mamalimaly fotsiny, entre ohatrinona ny prix an'ilay izy a? 75 000 ariary ve sa 85 000 ariary sa 95 000 ariary? Raha am'izay zany ny prix an'ireo tennis reo a. Zay le fanontaniana hoe feno firy taona amy talata ny Chic by Fabiola, de ohatrinona ny prix a am'ireo tennis reo? Zay ilay izy a, mbola le 5 ans foana miverimberina. Wow, tonga de nisy nahita le like. Mbola tiana, mbola tiana ndria mahefy, tonga de capture kely angalao tsara aloha malakilaky. Wow, aloha lasa, aloha lasa, aloha io aingana aingana fa lasa aloha, tsy hita. Ataovy aty ty. Ao tapitra sahady ny jeu atsika ô. Efa nisy namantsika nahita sady izy niditra voalohany a, de efa nisy namantsika nahita zany a. Hiditra jeu manaraka za rehefa avy eo a, fa efa iza le olona nahita anazy teo? Afaka manamarinao nareo izy teo? I Mbola Tiana Ndria Mahefa oe, Mbola Tiana Ndria Mahefa, 85 000 ariary daholy a io zany, efa tsisy réduction ntsony a, fa efa manomboka le tolotra 5 ans. Mbola Tiana Ndria Mahefa, arabaina ianao a, fa sady mahay mitsatoka ny tonga de mahavoavaly fanontaniana. Feno 5 taona ny Chic by Fabiola, 80 au lieu de 170 000 ariary a, de amin'ity herinandro ity zany a, amin'ity herinandro ity a, dia amin'ity herinandro ity a, dia 85 000 ariary daholy a ireo tenisy a 150 000 ariary ireo. 85 000 ariary daholy a ny tenisy a, efa hita Mbola Tiana ilay izy a, 85 000 ariary. Tonga any amin'ny Chic by Fabiola any Soarano ianao Mbola Tiana maka ny cadeau tenisinao rahampitso. Miditra fanontaniana fa manaraka indray tsika aloha, miditra fanontaniana manaraka indray tsika zao a. Mbola Tiana ndray, merci, faly be aho ozy izy, de félicitation Mbola Tiana Ndria Mahefa, sady nahay nitsatoka be ndry a, tonga de tafiditra voalohany a. De tonga ny Soarano a, après midi amy 3 ianao a no makeny amin'ny Chic by Fabiola Soarano a maka ny lokanao. Fanontaniana manaraka indray, aza mbola misy miala, tsisy miala eto amin'ity alina ity, tsisy miala eto a. Fanontaniana manaraka indray zao a, miteny top nareo a, zay vao alevako satria mbola misy mamaly foana ilay izy. Fa ain zay, 85 000 ariary daholo ny tenisy rehetra izay a, tolotra 5 ans araka ny nangatahanareo zany, araka ny nangatahanareo a. Tsy manao tsony Mbola Tiana oui, tsy manao tsony satria efa nahazo Mbola Tiana, de tsy manao tsony. Fa ny namantsika manaraka indray zao, polo ny azony fa tsy tenisy a, polo indray a no mahazo eto a, polo Chic by Fabiola 5 ans a, fa tsy tenisy intsony a, fa polo ny azony olona izay mamarina eo. Misy amin'ny oui, misy rahampitso reo a, hitanareo zay efa manao an'reto moa zany reto ankizy reto a, dia zandriko a, fa tsy hoe olona mpiasako any amin'ny botika na olo hafa misy de reo zany a, reto fianakaviako a, fa miasa foana izahay a, tsisy olona hafa izahay fa zahay ato an-trano no manao asanay rehefa alahady zany a. Sao nareo hoe ah mpiasany, tsy mpiasako reo tompoko, fa zanako a, zandriko a, ato an-trano daholo, de manao an'ireo zany izahay. De rahampitso reo de efa tonga top, ok, raikitra fa misy top amizay ato, aza mamaly tsony ô. Ny fanontaniana amizay de izao, aza mamaly tsony. Ny fanontaniana de izao: aiza daholo ny botika Chic by Fabiola? Aiza daholo ny toerana misy ny botika Chic by Fabiola? Mora be ilay tenisy, tena mora be. Aiza jereo, mbola sous carton ilay izy amin'io. Aiza daholo ny botika Chic by Fabiola? Tonga de maka amin'ny 3 koa izy de maka. Ie, ok. Tonga de tongava amin'ny botika, 85 000 ariary daholo ny tenisitsika. De maraina raha tonga de efa maka vidéo amin'ireto i zaza de alefa amin'le hanina. De mandeha vao maraina raha de efa manao vidéo an'ireto tonga an'ireto. Oe, ndraso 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 mizaha variana. I Sisi a, Sisi Raza mahazo polo ty, kapitanany kely Sisi Raza. Ein ty. Ah, ty tonga de nanao sary ka. Ty tonga de nanao sary aloha. Amin'ny telefaonanao teo ihany. Sisy Raza no tafiditra voalohany mahazo polo. Sisy Raza, félicitation a, mahazo polo. Rahampitso amin'ny 3 ihany koa ianao a, dia maka ny polo anao a, amin'ny tantine Fabiola. Tonga maka ny polo 5 ans a, rahampitso amin'ny 3 eny Soarano. Chic Beva eny Soarano zany a, Sisy Raza no mamarina. Mbola mitohy ihany ny kilalao antsika. Mbola mitohy ihany kilalao antsika fa aza mbola kivy e. Zany ataoko hoe surprise, arao foana zany rehefa manao en direct tantine amin'ity herinandro ity. Fa misy jeu foana, isaka za manao vidéo a, de misy jeu foana ataontsika hatramin'ny azoma ho avy zao zany a, de manao jeu foana. Arabaina i Sisy Raza. E Sisy Raza arabaina fa izy no tafiditra voalohany a, de arabaina i Sisy Raza Andramena Ampefiloha Soarano 67 hectares. Zao indray aza ny fanontaniantsika manaraka, olona roa zay no nahazo a, de ny fanintelony a, de merci beaucoup ka ny fahatelo indray a, fanontaniana manaraka tsika zao de ataovy top indray e, aza mamaly tsony ô. Zay tafiditra voalohany eto amin'ny tantine ihany, mbola tsy kivy, alefaso indray, mbola milalao tsika chérie a. Miaraka amin'ny tantine tsy idirana lagina sady ny andro alina tsy mila maka lagina amin'ity andro alina ity a, manjary manofy ratsy eo, manofy an'ny kalabosy. Lasa manofy an'ny kalabosy eo. Alefantsika indray a, jereo aloha ny olona nitaky namana betsaka teo. Zay, nahary eo ky. Ah, iny jerena amin'ny tokana. Zay mahavita nitaky namana be da be teo de ho jereko mitokana iny a, de ho captureko miaraka amin'iny zareo a. Captureko mantsy hoe maka ny lokany a, ho publieko rehefa avy eo ihany, tonga de publiena rehefa avy eo ireo a. De jereo le nitague namana be da be hono fa omena polo. Zay nahavita nitague namana be da be de omena polo. Alefako indray ny fanontaniana manaraka fa ny andro alina izaho koa te hatory. Amin'ny 3 maka ny loka polo a sy ilay tenisy a. Fanontaniantsika manaraka indray dia izao. Aiza avy a no misy ny Baby Chic? Chic by Fabiola, aiza avy a no misy Baby Chic? Chic by Fabiola, aiza avy a no misy Baby Chic? Hitanareo ato ny entana amin'ny carton. Chic by Fabiola, aiza avy a no misy ny Baby Chic? Chic by Fabiola, aiza avy a no misy Baby Chic? Tenisy tsara tarehy miaraka amin'ny tantine Fabiola. Mbola tsisy namarina. Chic by Fabiola, Natasa Andriamahefa, mbola tsy nahazo izy? Mbola tsy nahazo? Natasa Andriamahefa, 67 Soarano Andranomena. Oh, angalao sary indray koa ny azy. Natasa ny tafiditra voalohany a. Ah, misy 67 de Soarano de Andramena. Toverana tsara. Io Natacha. Ah, ao. Ao. Félicitations Natasa Andriamahefa. Ie, Natasa Andriamahefa no tafiditra ihany koa mahazo polo. Mbola asiako polo faraparany, aza mbola misy miala aloha. Lalaina hono a, tantine ohatrinona hono ny savon fa zao tsy mahay prix an'ny client anareo manontany, zao tsy manontany prix maka entana aminareo any. 30 000 ariary le savon Natasa. Valianareo hono Natasa fa masiaka be izy ato. Miaiky andry koa azy zay. Ny entan'olona, ny entan' sy le madame iny ao aminao marina. Ny entany efa nanao le Chantal. Ah, de ahoana? Ao amin'ny entana mbola ao de tokony efa alefanareo. Ah, mbola ao le izy, mbola tsy nihetsika fa hoe ianao miandraikitra an'iniko. Alefaso ny entany. Tonga de alefaso ny entany rahampitso. Resaho izy. Efa nalefa ny vola. Niantso tam ay. De numéro ve tsy hainareo? Za no tonga de antsoy miara. Réglé kely zay. Ein, réglé kely zay. Aha. Ao ary. Alefantsika indray amin'ny fanontaniana manaraka. Vita nga le jeu? Mbola tsy vita ka. Mbola manao faraparany aloha amin'ny bonne nuit. De mamaraparana. Ny fanontaniana manaraka indray de izao. Chic by Fabiola, inona ilay ao Andranomena? Chic by Fabiola, inona ilay ao Andramena? De aiza Andramena, aiza ho aiza ilay misy azy zany? Chic by Fabiola, inona ilay izy? De Andranomena aiza ho aiza tsara no misy azy? Ho anareo mpanaraka anie na any amin'ny faritany aza raha mpanaraka ny Chic by Fabiola ianao e. Calme aloha rangahy de cool daholo a. Chic be Fabiola ina le andramena de aiza ho aiza tsara no misy azy? Misy miteny fa tsy ampy maika be izy mamaly a, ise eno a. Chic be Fabiola ina le ao andramena de aiza ho aiza no misy azy? Ao kanto zay aiza kanto teo? I kanto ndraso fa hitako teo le izy de lasa indray le ty. Aiza izy teo? Kaloha lasa. I kanto andry aiza izy teo, lasa foana. Ao aminareo ve ndraso? Kanto andria aiza izy teo? Hay mandeha be koa le izy. Ay tsy hitako loza ary eto a. Oh, aiza izy teo e? Io miaraka sary ny avy amin'ny fa mandeha be ty de tsy hitako a. I kanto iza le. Oh, efa baraka. Io kanto andrianiaina io le izy. Chic be Fabiola VIP sy bebiny ao izy a. Lalana miakatra Ambohibao. Félicitations kanto andrianiaina mahazo polo Chic be Fabiola 5 ans. Zay a. Rapitso indray tsika milalao foana isan'andro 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 tsika de milalao foana miaraka amin'ny tantine Fabiola. Surprise. De izay mitagy namana betsaka eo rehefa avy eo a, rehefa avy eo tonga de tapitra zany ty jeu ty de hojerenay hoe iza nitagy namana betsaka tao anatin'ilay en direct a. De zao a, amin'ny talata mifeno 5 taona Chic be Fabiola a. Aza miala lavitra fa rapitso hariva ako a milaza anareo hoe inona ny tolotra ataonay a amin'io atalata io a, ankoatra an'ireto a tennis a hitanareo ireo a, ankoatra an'ireo tennis marobe ireo a, izay 85 000 ariary a, tolotra 5 ans zany anaran'io tennis io a, zany anarany a, tennis tolotra 5 ans, tolotra 5 ans zany ilay tennis a, tolotra 5 ans zany ilay tennis. De manaraha ny pejiny tantina foana raha mipitsy fa maro be ny kilalao ataontsika ao a. De mankasitraka antsika rehetrarehetra nanaraka hatramin'ny farany a. Bonne nuit a. De ny crème fahamanjana zadino manao anazy alohan'ny atory am'izay ndry mandry be de tsy lasany kalabosy mivadindriko zay a. De raha te ho manja, crème fahamanjana ny tantine ihany ho a chéri a. Inona le tennis azafady fa nisy tary ny olona efa ho atory vao manontany tennis ao moa tennis kely fa misy olona tady zay fa hiala amin'io ao hoe reto ameo tennis kely aloha le olona Adidas de misy Nike io. Chantal ino e? Chantal tonga ho de asio polo ny anazy ie, asina eo akaiky Chantal, cadeau ako netako entana io ny Chantal io izy fa mandefa anina fa idio MP izy rehefa avy eo ndraso idirana MP ndry neny a. Merci beaucoup manaraka, mbola manantena foana fa tsy karazana tennis marobe a no tennistsika. Bonne nuit de bisous bisous daholy. Aza miala amin'ny tantine Fabiola fa mety aminaka sady mety amy toi o tady enjery ty. 85 000 ariary ny tennistsika am'ty 5 ans ity hatramin'ny asabotsy ny faran'ilay tolotra 5 ans zany. Raha pitsy maraina avy reo tennis reo de azo mijifaina tantine, bien sûr, disponible amin'ny boutique Chic be Fabiola, 85 000 fotsiny a, tolotra 5 ans. Manomboka amin'ity herinandro ity zany zavatra rehetra ao amin'ny Chic be Fabiola de arao ny pejiny tantine fa ao misy zavatra be da be ho atolotra anareo amin'ity 5 ans anay ity a. De bisous bisous daholo nareo a, tsy maintsy anofy ihany ary hariva. Aza miala amin'ny tantine fa atony misy ny filinina Chic be Fabiola, mety aminaka sady mety amy toi, 85 000 ariary a hatramin'ny asabotsy ho avy zao a. Inona le menaka mitary azafady tara anareo a? Bonne nuit de bisous, de mamerina en direct kely chéri a, zay a, bisous. De aza manofy any kalabosy fa tantine Fabiola alaina nofy miaraka am'le bijou mipoaka.